rahabantsika rehetra mpanaraka ny televiziona malagasy ao anatin'ny fandarana miaina amnny lamima manodidina ny fetiny mfankaty isika izao a dia iresaka momba ny tokantrano sy ny mpivady mba iaina aminylamma ny ao a-tokantrano a dia ny fodotr' zay a dia ny filaminan'ny fiainan'ny mpivady dia ny vehivavy sy ny lehilahy zany misy ifa- anakefatra orasantsika amin'n'ity fetyn'ny mpifankati ity dia voalohany a ny fifankatiavana faharoa ny fifampiresahana fahatelo ny fifampitokisana ary fahefatra ny fifanajana zava-dehibe ireo a rehefa tateraha amypivady manaja ny lahy ny vavy manaja ny vavy ny lahy misy ny fotoana izay atokana ifampiresahampivady ao anatiny ray andro ary fifampiresahana aoanatiny fifankatiavana ao anatin'izay any ko ny fifampitokisana zay zava-dehibe indrindra aoanivny tokantrano ny lehilahy matoky ny zavatra ataon'ny vadiny ny vehivavy mahtok zay ataon'nylelahyvadeibe reo eareoireomif anakearieo n atao hoe mifa manao ny andaniny manao ny akilnyny zava-dehibe ihany keo amn'izao fetin'ny fankaty zao fampizarantsika de zao a mila manaiky ny fahsamifanny leilah sy ny vehivavy mila manaiky any koa fa fifamenona no nanaovan'ilay nahary ny lehilahy sy ny vehivavy aoadokantrano ary ny lehilahy de tokony ho ty ny vadyvavy ny vehivavy de tokony ho ty ny vady lehilahy ary ilaina foana miara-misaina ny fahatsaranana toetra tsara ny vady ao atokantrano ao mba ampiaina milamina mandrapiresaka indray <music>